Kaya, Lalop represent, Madinika tsy mandinika fa manao an'ze tsy patany. Ay, iretany ze tsy zakany, anaovany fa fety ze hitany fa mety. Ay, ndraindray to mafy loatra satria manararaotra, satria ve manambola. Ah, fa nanala reny eto amin'ny firenena, tsy hoe anaovany langely ty indrazilena. Ah, ialahy ve mieritreritra fa vita ny vola feno zavatra rehetra de matesa? Ay, de hitantsika aiza lany alefa. Ay, de hitantsika aiza lany alefa. Ialahy mety mino ny tontolo ny fanahy, fa dinio ny hoaviny taranaka, so hivaly amin'ny toetra mamoehatsa ny alahelo ny madinika mirehatsa. Maro ny lalana mbola diavina, mbola eto an-tany a. Misy ny ratsiny, misy ny tsara, alahelo zay tomany. Kena fa mafy ny fiainana, zay no anto mahatonga zany a. Za hoe saranga tsy mitovy, sa zay mihitsy le fiainana tany a. Sarotra mena, yeah, fa vononana fikiry fa kovina zaho arina. Varina amin'ny tanjoko a, varina amin'ity de adinoko hatramin'ny fisian'ireo fahavaloko ao aoriana. Haiko tsara hoe midebra rehefa tsisy ny tonty, alebiazina ny saina fa zay ihany eto mikonty. Miatrika ady sarotra, miaritra ady, de aleo fampitonjam-bavaka toy izay fampitonja kaonty. Manao ny tsara foana feto tsisy ny deuxième vie. Tiano tratra nofo, mila miezaka mifonce. Fiainana ko ben tsy Call of Duty, ka hoe rehefa tsisy basy ala mbola afaka mitonte. Désolé, sako tsy afaka nome seconde chance. Ndraindray amiko fotsiny satria mafy no tafitana, de hoe matsiaro reraka. Tanteraka ny nofo, mody vovoka ny nofo, satria zay tsy mpanao nofo lesy fa mpanao tanteraka, eh. Maro ny lalana mbola diavina, mbola eto an-tany a. Misy ny ratsiny, misy ny tsara, alahelo zay tomany. Kena fa mafy ny fiainana, zay no anto mahatonga zany a. Za hoe saranga tsy mitovy, sa zay mihitsy le fiainana tany a. Taovaitsainy foana hoe amy life misy ny hinger, de misy ny lower. Mila miady, mila miheritry tonton kivap tao amilay niketrika improuve ny zava-bita mba tsy ho rava, de tsy faly ireo mpanenjika. Saranga tsy ho mitovy lesy, fa ny herim-ponina ataovy betsaka amizay tsy rendrika. Apetraovana ny tanjona hoe ila ambony foana raha oharina amin'ny hafa, mba tsy sy mifanavahana. Moral no ilaina amizay tsy maintsy tafa. Aza memotry zany zandry, aza miabandony zandry, satria ny tanjona ray ihany de mba hahatonga la azo fahombiazana. Maro ny lalana mbola diavina, mbola eto an-tany a. Misy ny ratsiny, misy ny tsara, alahelo zay tomany. Kena fa mafy ny fiainana, zay no anto mahatonga zany a. Za hoe saranga tsy mitovy, sa zay mihitsy le fiainana tany a. Raha be no mitaiza injay lalakiny maizimaizina, malomaloky ny fialonana sy ny fitiavan-tena, fa tsy kivy, tsy mihontsika, fa n'aiza zay lalana le Allah, tsy maintsy misy foana mpamosavy mivoaka ny maizina ya. Zany zao rehefa mba manana fotoana, aza mba variana manenjika ny hafa, fa raha manam-potoana lany tanjona enjehana fa tsy ny hafa ya. Tapaka sy namany, tsisy olona manana ny ampy, fa zay mahatonga na mivavaka ya. Fa le foana zay mipotsona na miloaka raha fotona na miloaka anana ya, mba ory ava manana rehefa tafa, de mba maisa mizara ho an'ireo tsy manana. Mozika mampifanjay ka tsy te ambany ka tsy any amiray ya. Maro ny lalana mbola diavina, mbola eto an-tany a. Misy ny ratsiny, misy ny tsara, alahelo zay tomany. Kena fa mafy ny fiainana, zay no anto mahatonga zany a. Za hoe saranga tsy mitovy, sa zay mihitsy le fiainana tany a.